Ti atsika fandi fasiovana diamanta miaraka amintsika. Ti sika fandi fasiovana diamanta miaraka amintsika no itsiko atsika sandy vaky. Si asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Si si que toi. Fan pas choix mon adjamantra. Yara comme si. Si si que fani pas choix mon adjamantra. Yara comme si. Faul raika tukota nisika awam. Fena kavine rai awam. Simishef trev ni ulu numapzara njai. Fa andemani Ijeshua lai piantun sara ranul chanyai. Ul raika are omu fienguna na omu neklizi. De chamba tukota nisika ma olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania. Arahaba ririn masina niteraka ilay mpanjaka pifehy ny tany mandanitra mandrakizay mandrakizay mbola agnatin'ny fofena afaliagna hatrany rimpiainao zegny no iarabagna sy ameregnana zegny fiarabagna zegny ho antsika jiaby amin'izao andro izay nataokan'ny fiangonana ankalazagna any masina maria renin'andriamanitra alahady voalohan'ny volana janoary 7:18 ny loha hevitra nandrosony fiangonana ho antsika niany renin'andriamanitra sy mpanjaka vavy amin'ny fiadanana i masin'ny maria ka ireo vaky teny telo izay narosony fiangonana renintsika ho antsika zanany no ndeha hitandrinesantsika amin'nyity magnaraka ity izay narahin'ny toriteny sy hafatra avy amin'izy ray aman-drenintsika dia i monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Vaky teny masina voalohany, boky fanisana. Iantso ny anarako eo amin'ny zanak'Israely izy ireo ary tsodrano azy ireo aho. Tamin'izany andro izany dia niteny tamin'ny Moizy ny tompo nanao hoe mitenena amin'ny Arona sy ny zanany hoe hitsodrano ny zanak'Israely ianareo dia hanao aminy hoe hitady anao sy iaroanao any ny tompo, hampamirapiratra ny tavany aminao sy hamindra fo aminao any ny tompo, hanandratra ny tavany aminao sy hanome fiadanana anao any ny tompo. Dia izany no hametrahan'ny anarako eo amin'ny zanak'Israely ary izaho hitahy azy. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny Andriamanitra. Tatani mamira te wa mi te
Akten masina faharua, taratasin masinda pole apostoli wa ni kristiana tani Galasia. Ni rahina demanta ni zanani na tira kinvei vavi. Ri kristiana havana, reifa fenu ni andu, de ni rahina demanta ni zanani na tira kinvei vavi si na tira kate wambani lalana. Bahanafa ka zete wambani lalana, si andesansikia ni fanangana zanaka. Arnuhu ni mazanaka na reu. Deni rahana demanta huwa wanatini nifunareu nifanahe nizanan kami ya onchiwe, aba, rai. Kwa chimpanu pinchuni ari ya nareu, fazanaka, are fazanaka, dempandu vakua nuhu nieto na demanta. Izani ari niteni mtumpu, isara nani andemanta. Aleluya! Aleluya! Hallelujah! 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 Yeah! Hallelujah! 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 Evangeli masina nisuratan masinda liuka. Nahita ani Maria si Josefa arni zazakeli jireu. Refa afaka ni avaluana. Dena tawe jesua ni anaran. Tamni zani andruzani. Dena ndiha henga na anakan Betlehema ni piandu undi. Kana hita ani Maria si Josefa arni zazakeli. Mandi amfina na mbilna. Arefa nahita jireu. Dena pieli ntenu la zena tamini ni amnizani zaza izani. Ari zere hecha nande, dea gaga avkua tamnizenu la zeni piandu undu tamini. Faimari kusa, nitadidi zani zaba tarheta izani, kani eteta azta wampuni. Arnudi ni piandu undu, ni dere sinankalaza anandemanta, nuhu ni zaba tarheli sihitani, ara kazenu la zena tamini. Are fahafaka ni avalua nandu kanufurana ni zaza. Dena towe, jesua nu anarani, araka ile natoni ni anjeli, funi mulanturunturuna tawankibu izi. Izani aramteni mtumpu, dera ni wanaori Kristi. Bula wanatini fankalazana ni nuele sika izao amzao voluan tauna 1er janvier
izay ankalazantsika any masiny Maria Renin'Andriamanitra ka ankafaliana ankaravoana no hitondrana ny firarisoa sy ny fiarabana ho antsika siraikiraiky olo raika ziaby mahafaka mandray sy miaino amin'izao fampianarana amin'ny andro voalohan'ny taona sivily izao izay tokoa ary kristianina havana izao voalohan'ny taona izao zao premier janvier izao dia fankalazana telo sosona no ankalazantsika voalohany moa arak'izay voalaza izay dia andro ny voalohan'ny janvier ity zany hoe voalohan'ny taona araky ny calendrier civil fa ny asika moa araky ny taona liturgika de efa nankalazantsika zay tamin'ny voalohan'ny volana alady voalohan'ny avan taorinany fankalazantsika ny kristy mpanjaka ary nandresantsika ny lohevitra etonivon'ny provinsy eklesiastika avaratra dia ny ao mahazanga porberge ambanja sy diego ny lohevitra anoizana ny fankalazana ny sy iainana ny taona masina ny famindrapo satria izy soany no endriky ny famindrapon'andriamanitra ka ny resisika no alalinina mba ivelomasika an'izay rehetra ny ainasika nandritra an'izay taona masina izay no hoe izy soa miara-dalana amisika eo anivisika ary dia amin'izao voalohan'ny taona amin'ny calendrier civile izao indrindra no oka imanjinasika bebe kokoa ka ampidirasika ao amposika sy amin'ny fiainasika ary amin'ny ataosika rehetrarehetra izy soa sy izy soa lavitra izany sanatria fa izy soa velona eo anivisika jésus contemporain qui chemine avec nous miara-dalana amisika izy ka raha misy ary firariana tokoa araka ny lazaina teo amin'izao taona vaovao izao dia okany hoeo anivisika tokoa izy soa ary de hiara-dalana amakivaky nyity taonyity miaraka amin'i jesosy sika sy ny taona mandrakizay rehetra ny sangeringerina araka ny fomba fiteny ka hoeo anivisika tokoa izy soa ka na de eo aza ny zavatra mety manahira na de eo aza ny zavatra mety mitondra faseranana dia atoky isika fa ilay nylaza tamisika hoe mankanesa ti amiko ianareo izay manana hitamavesatra fanamaivana anareo aho ka raha miaraka amisika tokoa izy soa ka na de eo azany vesatra rehetrarehetra araky ny sariny loko de izy no mibavy asika ary mitondra asika amin'ny fiainana tsarasara kokoa ambaran'ilay lanitra manga amin'ny loko ny mitaona masina ka izay ny firariana tiako ataoko amintsika mianakavy ary izay ihany koa mahatonga ny eglizy hoe aho teo fetelo sosona no ankalazaina amin'izao voalohan'ny taona premier janvier izao satria anio ihany koa no ankalazantsika any masiny Maria Renin'Andriamanitra ary dia mifanozo amin'izay lohevitra izay ny fankalazana ataosika ny anyity ny matoy isika matoany eglizy nanokana andro manokana ibanjinana any masiny Maria Renin'Andriamanitra dia satria araka ny fantatra sika ary dia mbola miseho azy zany amin'izao fotoana izao misy hevitra mifamoaofao mikasika ny masiny Maria ka namaritra momba an'izany tokoa ny eglizy mba ho finoana matotra tsara no finoana ivelomantsika ka hatonga ny jesoa eo anivisika lazaina hoe renin'Andriamanitra i masiny Maria satria renin'ny jesoa izy i jesoa no andriamanitra ka noho ny jesoa andriamanitra zany hoe rehefa nasongadina araka ny teny finoana ny mahaandriamanitra an'i jesoa dia noraisina ihany koa ny maha renin'andriamanitra ny masiny Maria ary dia izao voalohan'ny taona izao no ankalazana azy eo anivon'ny fiangonana anambarana ihany koa fa miaraka amin'ny masiny Maria isika ny amakivaky an'ity taona ity ary izy no tondrasika ho any amin'i jesoa ka raha ao amin'i jesoa isika dia
amin'izay ahita ny tena lalakombana, ahita ny fahamarinana, ahita ny tena fiainana. Ka noho izany renintsika ihany koa i Masin'i Maria, satria fantatra sika fa i Jesoa no nanolotra azy an'ny Joany, ary Joany nandray an'ny Masin'i Maria tao an-tranony. Ka izay koa ry kristianina havana, aoka isika amin'ity andro voalohan'ny volana janvier ity ampandroso an'ny Masin'i Maria. Ary raha mampandroso an'ny Masin'i Maria isika dia mazava ho azy ao an-tranontsika ihany koa i Jesoa, ka amin'izay renintsika tokoa izy, ka ikolokolo izara amintsika ny tena fiainana ao amin'i Jesoa. Ary dia izay no mahatonga ny eglizy ary nanomboka tamin'ny papa Paoly VI ny fidy an'ity taona ity andro voalohan'ny janvier ity ho taona ny fandriam-pahalemana. Ka raha izay tokoa raha ilay mpanjaka ny fandriam-pahalemana, ilay mpanjaka vavy ny fandriam-pahalemana no eo anivosika mandritra ny amakivakisika ny taona sy ny taona manaraka misangerina, dia mazava ho azy ao anatin'ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana isika araka ny lohevitra tiany papa ampitaina amintsika amin'izao taona vaovao izao. Ary isataona dia manome lohevitra ny papa, ary amin'ity taona ity dia ny fahaizasika mandray vahiny dia mitondra atsika amin'izany lalan'ny fandriam-pahalemana izany. Maro ny vahiny mandalo eo amintsika, marina amin'ny teny malagasy sy misy dika ny mazava ny atao hoe étranger. Ny vahiny tsy midika hoe étranger, fa ny vahiny dia izay rehetra sy mitoetra ao amintsika ao, na ny havantsika akaiky aza. Raha sy miaraka mitoetra amintsika dia lazaina hoe vahiny. Ka izay indrindra ny aoka ahay andray vahiny isika, ka anasoa azy, ka amin'izay dia tahaka ny andresantsika ny Jesoa ihany koa. Ka izay indrindra ry kristianina havana, efa voasorotra izay ary ny lalakomba asika, ary izay ihany koa ny firarisoa ataoko amintsika engany ahay ifandray isika, ary ataosika eo anivo ny fifandraisantsika i Jesoa ary i Masin'i Maria anampy asika amin'izany. Ka hiavao tokoa ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, ka irindra sara zay fifandraisana amin'Andriamanitra zay, satria ilay mpanjaka ny fiadanana no eo anivosika. Ary ahaiova koa ny fifandraisantsika samy olombelona, satria ilay endriky ny famindrapon'Andriamanitra ny eo anivosika. Ka amin'izay ifanasoa, ifanasara sika ao anatin'ny fahamarinana, ao anatin'ny fampanjakana ny rariny ny sy ny iziny, ary anatin'ny ny fikatsahana mandrakariva ny soa iombonana. Ary dia iova koa ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary, ka toy izay anapotoka, anarasy isika fa anasara araka ny lohevitra ny fidisika tanora eto anivon'ny diosezy, sambatra ny malemy fanahy fa andova ny tany izy. Raha etraketraka tokoa na raha herisetra tokoa no eo anivon'ny fiainasika fa sy Jesoa, izay milaza amintsika hoe menara amiko fa malemy fanahy sy manetry tenao. Raha izy tokoa ny anarantsika, raha i Jesoa tokoa ny fahendrena osika, dia ho lavitra ny herisetra, ho lavitra ny etraketraka, ho lavitra ny dorotanety, ho lavitra ny teviala. Dia fantatra sika ny vokatry ny reny afo amin'ny dorotanety ireny, maizina ny fiainana, mainty de mainty ny tontolo iainana. Fa raha isika kosa, ary izay ny riko, ary izay no ezaka ataosika amin'izao taona vaovao izao, ary indrindra moa ao anatin'ny saison, ao anatin'ny vanim-potoana anaovana ny fambolekazo isika, aoka anana risipo isika amboly azo, dia amin'izay ho maiso feny fanantenana ny fiainasika, ary ny fanantenana hoy ny papa
nosy mamitaka fa ny fijerenany izao sy izao dia mety mamitaka fa ny fanantenana fandrindra ny fanantenana ao amin'andriamanitra dia sy amitaka naovinanaoviana ka izay indrindra raha eo anivo ny fiainantsika jesoa dia miova koa ny fifandraisantsika amin'ny tontolo iainana ka anaza ny tontolo iainana sika ary anasoa ka ho feny fanantenana izao taombaovao ho asika izao. Ry jesoa zokinay io, ianao tokoa no mpanjaka ny fiadanana, ianao tokoa no eto anivonay, ianao no hiaraka aminay ary amakivaky anyity taona vaovao ity ka ingany ho feno fahendrenao izahay ka hay ifanaza ka iova tokoa ny fifandraisanay amin'andriamanitra ka vonina anatanteraka ny sitrak'andriamanitra tahaka ny masiny Maria izahay, izy ilay reninay ka ia ikolokolo anay koa ka amin'izay koa izahay ahay ifandray sara araka ny mahazanak'andriamanitra anay ka ifanasoa ifanasara izahay fa sy ifanapotika ary ahay anaza ny aina mandritra ny titaonyity sy ny taona manaraka rehetra ary noho ny fahendrenao sy ny fampianaranao dia ahay anaza ny tontolo iainana izahay ka amin'izay araka ny afatranao sambatra ny malemy fanahy fandovan'ny tany izy ka dia izahay tanora tokoa amin'izao taona vaovao 7 izao taona anankalazanay ny GMJ ka petraka eo ampelatananao izany satria izahay no andovan'ny tany ity ka engany izahay anana an'izay fahalemem-panahy sy fanandretena araka ny nampianarinao izay ao ho tanteraka izany ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika. Tsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no izy hoatsika isanjy vaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous. Sisika tokoa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika noho itoantsika isanandro vaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara raha nolotra ny aina olo raiky ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra sika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.